Hello. Salama, salama, tratran'ny taogna daholo e. Tratran'ny taogna daholo, tonga de hoe volagna maro be mihitsy zay tsy hitanareo teto, tsy tegna présent loatra tamin'ny réseau, nanomakomana, naka aigna, raha jiaby zany mifangafangaro, mifangafangaro eto. De verina amizay tsika zao, verina amizay tsika zao agnatin'ny famokarana ny hira sy ny vokatra maro, maro be. Ny amin'ny côté ny ekipa moa zany efa hitanareo ao ny ny clip maromaro ny an'i Boy Black, ny EP sy ny clip maromaro koa ny an'i Denise, ny ny Sado, Sabodaka, ekipa jiaby zany maromaro vokatra hiatrehina ny 2025, yeah 2025 feno mozika be. Agnatin'izay koa misy ny produit dérivé maromaro nanomboka tamin'igny Mako Festival igny nahita anareo t-shirt, t-shirt de misy ino ty misy nouveauté matetiky zahay a. Nisy nouveauté matetitetika fa nisy saison raika teo zao makoa maromaro izy maromaro le le style-ny ny ahitanareo anazy eo amin'ny motif moa zany amin'ny FNA Baitira Tamatave de amin'ny Vanessa Diory raha ohatra ka tanàgny ambony agny na koa mitrimpe magnantso raha jiaby zany possible aby fa ty koa zany misy raiky ty makoalahy yep nice oversize oversize amy tegna hoe tsara e tsara le raha le izy design by Boy Black zany hoe Boy Black nagnano an'ireto concept jiaby reto marque ngaka koa le izy. Mbola produit dérivé ny Makoa Entertainment raha jiaby jiaby zany misy maro isan-karazany izy ity, misy maro isafidianana, misy noir, misy rose, misy vert, misy ny motif koa misy misy maro samihafa koa zany ny motif aminazy. Mbola ho avy ny ensemble, ho avy ny ensemble miaraka amin'ny sorte sy ny karazany. Ny ny sasany an ho anareo any ivelany mbola mangatsiaka aminareo zany aminareo amizao akeo donc andefasanay nareo capuche andefasana capuche nareo tsara be tsara be le le raha izy mbola atoroko anareo aketo le le ino ty le modèle zay ny agnatin'ny produit sy ny karazany a. De aty amin'ny resaka ny hira amizay zany tsika zany zao anaovako promotion kely aloha ny Asante, Asante EP album nen'i Denise. Sûr fa fa maro nareo naregny, maro nareo naregny, maro nareo ni-partage, maro nareo nagnano tiktok. Yeah, maro e, maro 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 be. Aiza amin'ny Madagascar le faritra misy anareo de aiza le nareo mpankafy tianareo tsidihina anaovantsika fiarahana amin'igny projet igny satria ho isan'izay le izy ho isan'izay tournée zay quelque part eo a. De aiza no misy anareo mentionneo amin'ny commentaire ao hoe zay aty amin'ny amin'ny faritra karan'izao karan'izao de zahanay le maro de avy aminareo any zany zay de manomakomana koa zay tournée européen a manomakomana zay tournée miaraka amin'ny JR Prod agny amin'ny volagna mai agny fampiomanana sady anareo zany hoe ho avy zahay ho anareo agny ivelany agny aiza no misy anareo koa aiza no tianareo andehananay apetrao amin'ny commentaire ao koa zany le toerana misy anareo satria mandra-pahatonga an'izay volagna zay ny amin'ny côté-ko manokana ho avy ny clip maro ho avy koa ny album misy ny album mazava efa nikoragniko taminareo teo igny hoe ho avy izy de miketriketrika mamitamita anazy koa zany ny tegnanay zany zo e donc maro ny nouveauté ifampizarantsika iarahantsika. mankafy amin'ity taogna ty. De hoe hoe le Makoatoro, ie mazava ho azy ka ho hisy, ho hisy ny ho asiagna ny Makoatoro, ho hisy ny Makoa festival, maro nareo ino ty, ho anareo mpisera zany efa magnontany ao amin'ny côté ny stade sy ny karazany, hivoaka tsy ho ela ny information mikasika an'iregny raha jiaby jiaby regny fa manao raha moa tsy mora zany donc homanina tsara raha jiaby jiaby de avoaka ho anareo aketo tsy ho ela mikasika an'igny raha igny. De inona koa moa zany fa misaotra anareo mpankafy e, misaotra anareo mpankafy tsy niala bala na de tegna hoe tsy namoaka vaovao firy ary ny tegnanay teto hoe tsy tegna présent sur firy tamin'ny réseau teto, anareo tsy tsy ni-abandonne anay fa teo foagna zany manohagna niandry de ho sandan'izay fiandrasanareo izay mihitsy no agnasivagna news maro ato ato yep de zay zay aloha amin'ny ankapobeny fa maro be le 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 vaovao ifampizarana fa zay zany aloha no feheziko amin'ity fihaonantsika niany ity a logique be raha hoe somary mbola vitsivitsy le mpanaraka satria efa ela be le ela loatra tsy nagnano direct teto donc mety efa tsy nagnampoa hita anaty eto ny ankamaroan'ny olona fa hoe agnatignatin'ny texte karazany akao fa si ho avy yep ho avy tsika hiserasera be aketo de zay koa moa zany tsy tegna hoe ahoana moa le fotoagna par rapport amle fotoagna zany de tsy nikitihako mihitsy ny page tiktok tagnatina volagna maro eky voire des années mihitsy fa averintsika le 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 page donc jerevanareo akao zany a misy ny hirantsika vaovao tsy haiko roa angamba izy io sa telo tsy nanaovako promotion firy nagnano akory fa nalefako satria mba voilà ka zaraiko le izy. Antsika roa no challenge miainga ao zany amin'ny tiktok ao. Isaoragna ame olo maro be. Ouf! Raha iny fotoagna izarako anazy ka mety tegna hoe tsy vitako agnatin'ny roa andro telo andro efatra andro fa maro be izy ao. Tsy adinoko anareo ein. Tsy adinoko anareo le nandefa regny sao de hoe ozinareo hoe tsy ni-partageko le izy, ho partageko le izy, ho fenoiko agnatin'ity ty page ty manomboka hariva avy eo za mi-partage anazy de Anareo moa zany lasa mbola tsy maharaka an'ilay move, ho hitanareo ilay izy dia afaka magnano koa nareo zany magnatevin-daharana amin'ny fanohanagna an'ity Eratseka vaovao. De voilà, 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 voilà. Mangotrangotraka be ny 2025. Zay moa zany zao mijodijody amin'ny Tamatave zany zay io e. Karakara an'izao zany Tamatave rehefa harivariva. Karakara an'izao fandehany. Eto le ino ty le jet d'eau fa izy io moa zany tsy mandeha fa mbola entretenevana e. Karakaraina karakaraina. Tamatave harivariva mahafinaritra. Yao. De inona koa moa zany? Ah, ny Lamaodin'ny volo amin'ity taona ity mba ino ty ah d'accord ny olo jiaby salut salama ah d'accord ny olo jiaby aminazy ty ah de zao ilany rasta de ilany fohy karan'izao zany igny zany izy zany igny zany le départ igny ah de Ilany lava de ilany fohy zay ny lamaodintsika amin'ity taogna ty, amizay tsisy miady. Karakory? Mety? Yep. Zay le izy e, zay le izy zay. De ankasitrahana anareo moa zany naharitra hatramin'ny farany nizaha teto. De magnome toky anareo fa ho hisy news bobaka be ho an'ilay mbola tsy nahita ny projet ny EP Santé. Disponible amin'ny youtube dia disponible amin'ny plateforme jiaby jiaby légal ho anareo le namana agny ivelany agny disponible zao dia zao check it check it check it maro be ny message ao ah maro be ny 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 hafatra ao za manokana moa zany tonga de hoe fan love tanteraka amin'ny project inoako fa anao koa zany agnatin'izay De ampafantaro le namanao. Misy le olo marobe miteny hoe nagnino moa zany le hira atao amin'ny teny tsy fantanay, teny swahili sy ny karazany de zao zany le koragniko e. Fitia amin'ny maha olombelona ny olombelona de misy ny ambition. Madagascar nosy. Nefa tsy manakana antsika koa zany hisokatra amin'ny tany agny hafa agny ivelany agny. Zay mahatonga antsika miteny français, miteny anglais, tsy hoe tsika te hizesta na hagnino, tsy hizestiavana zany fa langage de communication. De misy ny mpankafy raha fa ohatra ka hoe avero kely ny tantara, avero kely ny tantara de tagny Côte d'Ivoire tagny no nanaovagna ny Africa Island Talent. Maro be zany ny africain magnaraka an'i Denise. Reo anefany tsy mahay teny gasy. Zay mahatonga ny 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 matetika rehefa misy ny direct misy teny français, misy teny anglais de ataontsika zany ny fiarahagna fagnomezana fahafaham-po koa ny hafa satria tsy mijanona ho gasy foagna ilay izy satria misy manko vexé le olo hoe fa magnino nareo koa zany ohatran'izao be zesta magnino tsisy idiran'izany le izy tsisy resaka hoe be zesta na ino fa ny teny de natao hifampiresahagna moyen de communication zany io de rehefa natao zany le hira de sady mahazo ny gasy mahazo ny vazaha mahazo ny africain satria musique sans frontière natao an'olo jiaby jiaby le izy. Fagnazavana kely tsetsatsetra tsy aritra no andalovako amin'igny raha igny fa inoako fa tianareo le izy e, inoako fa tianareo le izy na zany na tsy zany aza. De isaoragna koa le olo marobe nagnano traduction an'izy igny, nagnano traduction nijery ny traduction amin'ny teny gasy sy ny karazany sy ny karazany. Karakaran'izay no fiarahantsika tsara satria mifagnampy, mifanohagna de voilà satria ny message tsy natao ho an'olo raiky fa natao ho antsika jiaby jiaby. De inoako fa samy mahita ny anjarany koa agnatin'igny ao e, samy mahita ny anjarany agnatin'igny ao. Ny pro- projet-ko moa zany maha amin'ny maha mazava anazy zay, na tsy mody fa lalana mody, de agnatin'izay espoir, message d'espoir, message na tegna fifohazagna, le atafanao, le mampitsangana be anao ambony fandriankeo igny ny ho avy eo. Hoe mandraigny zany anao kamokamo anao tsisy motivation, tsy hainao hoe magnano akory sy magnano akory ny nanaovanao ny journée niany, kamo anao hiasa, salama docteur de zay mihitsy no andeha ho resako ato. Io tsy hoe andeha hanafosafo anao fogna koa, alao de tsorina marina tsy hoe hanafosafo anao fogna hoe revo revo espoir zany de de andeha handrano non, ny raha tegna tsy voateniko hatramin'izay de zao, asiagna le espoir fa arahin'asa, raha ohatra anao ka tsy miasa de tsisy dikany ny anagnanao espoir satria lasa espoir velomegna zany, mila miasa, miketrika ny coco de mandroso, yep. Maro be ny sujet hokoraniko amintsika namagna ato ato satria ny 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 ankamaroan'ny ny ekipa ato dia ekipa tezaigna agnatin'izay vision vision na ino ty mindset zay ny ekipako moa zany za tsy de tegna hoe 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 angoignana tegna firy firy mille follower raha ohatra ka tsy mi-comprendre an'le raha koraniko fa le tiako ato de olo miaraka tafa aminahy zay le izy anareo jiaby mitandregny anareo jiaby magnaraka anahy ato matoa za mandany fotoagna mikoragna an'regny raha jiaby regny de tiako anareo jiaby jiaby ho tafa amin'ny fiaignany tsy maintsy ho tafa amaraigna amaraigna yep kopy anao zahay ok niradagna be le koragna fa faly mierigna mitafa aminareo ndraika zany zahay amizao a za moa zany Faly mierigna mikoragna aminareo jiaby jiaby aza adigno le toe le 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 mentionner le faritra misy anareo satria ho avy ny tournée maro be ny programme amin'ity taogna ty a ho hisy ny Makoa Tour yep ho hisy ny Makoa Tour ho hisy ny Makoa Festival ho hisy karazana événement maromaro hiainga eo de Efa maika ny entanareo sahady izahay ao. Yes, merci merci merci. Ndana mandeha amin'ny YouTube jerevo ny hirantsika vaovao Antsikaro, tsikaro. Koa fa mivoaka maro ny jaloux. Mais on s'en fout. Compliqué carrière oh oh oh. ah. Yepa, okay. Bye daholo e. Bye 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 bye.